Izahay anisany manohagna ny hampandeha ny fifidianana. Antony, raha mbola nitara le fanovana le fametrahana le candidature, miteny zareo miteny agnatin'ny télé ao hoe fa ahoana bolokena fotsiny, tsy atao ny fifidianana, tsy alefa ny fifidianana, nga ny olo ray io bolokena. Tonga indray Ny président Zafato nanao candidature koa mipetraka fa hilatsaka, milaza kay zareo hoe ahemoro, aiza ary zany tena marina, ahemoro fa tsy ilay koa handeha fa ahemoro, dikan'izay sabotage zany fa tsy tsy hanao raha, ka izahay agnisan'ny manohagny izahay anay Androy teneniko fa hoe fita manohagny ny hilatsahany président Maharanty teo aloha. Tsy midika fisarahana velively. Fivakisana. Fi, izany hoe sahala amin'ny tombon'omby. Ny omby mivaky ny tongony fa tsy misaraka. Dikan'izay raha fa manitsaka tongony tsy miala tongony fa mandeha foana fa tsy tsy misaraka fa mivaky. Fivakiana io fa tsy fisarahana. Ary raha ohatra ka izay no indesiny ho voizina fa hoe Fisarahana, fampisarahana fihavanana, araka ny tenin'zareo omaly io hoe izao e, tsy mitombina izany. Fa nanino ianao nangataka hataovy le fifidianana, tonga indray ny fifidianana ahemoro, hanao ino, ino ary no hatao amin'izany? Ny cas de tir, milaza reo hoe manao tournage, tsy possible zany. Raha hanao tournage ianao a, tsy mahay tsy mienga eo eo ino moa ty Ampanihy. Fa tsy hisotra avy Toliara dia ho any any Androy fa miainga ao Ampanihy. Ampanihy zany ny toko tournage, zay vao mandeha any Androy, zay vao mandeha Anosy. Zay zany raha tournage izy. Manino tsy nasehon'ny zareo ny taratasy nifanarahana hoe hanao tournage? Aiza ny statut misy misoratsa hoe ty no statut hanao ay tournage? Tsy asehon'ny zareo zany. Ka tsisy tournage zany. Ny hifidy ho tonga ao tsy fantatro hoe ao daholo fa 8000 no nahazo le Dia inona Zany hoe raha teo aloha zahay nanao fifidianana io a, tsy nisy fifidianana ohatran'izay fa natao tsangatanana. De nitaraina koa le olo hoe tsy mety ny io e, fa fifidianana zany tsy atao tsangatanana. Ny tombotsoanay zany a, ifampifehezanay. Mifampifehy tsara zahay. Ary raha fa misy maty zahay tsy maintsy tonga any Androy amin'ny anaran'ny Maharaka. Raha tsy haneky izy hanao ino? Fifidianana. Hanao ino izy? Hamohy ady ve sa hanino izy hanao tsy haneky? Tsy maintsy haneky izy fa fomban'ny olo mitsipatsipaka e. Efa fantany fa tsy ho lany de mitsipatsipaka. Zay.